ahoana aminareo ny tenako ato anatin'ny fandaharana samba amin'ny asany miaraba tompoko. Ny fanadadintsika androany dia mikasika ny fanafarana fiara avy any ivelany sy ny fivarotana izany eto amintsika. Hojerentsika amin'izany ny olana samihafa amin'ny fanatanterahana ity asa ity, ao ihany koa ny tombontsoa, ao ihany koa ny faripahaizana ilaina amin'izany asa izany. Koa manasanareo anaraka izany hatramin'ny farany. Faly miarabantsika rehetra izay mpanaraka tsy tapaka ny fandaharana samby amin'ny asany. Ny tenako dia Tsantara Miljona, tale général ny orinasa Courrier Automobile na fantatsika amin'ny anarana hoe Mada Infinity. Izahay moa zany dia concessionnaire véhicule d'occasion certifié. Izahay no manafatra anireny fiara avy any koreana rehetra ireny izay amidy eto amin'ity toerana ity eto Ambodiady misy anay tsy lavitra ny arian'ny bus Ambodiady lo IVF 14D Ambodiady Ambohimanarana. Dia manentana anareo sahady ihany koa anaraka tsy tapaka ny tolotra izay ataonay amin'ny Facebook Courrier Automobile Mada Infinity. Lazao anay, inona nahatonga anao nisafidy anao an'ity asa ity? Ny tena nahatonga anahy nisafidy anao an'ity asa ity dia ny fahatsapako fa tena mbola misy tsy feno, mbola misy banga eo amin'ny sehatrin'ny famarotana fiara occasion eto amintsika. Anisan'izany mbola vitsy ireo olona tena matianina ary ny mpanjifa nefa dia tena mitaky zavatra matianina kokoa, indrindra amin'izao vanim-potoana iainantsika izao. Mitaky ny olona fiara tsara amin'ny vidiny mirary, tsy mora simba ary manana ny service rehetrarehetra izay afaka omena amina fiara. Koa dia anisan'izay tena nanosika na bebe kokoa anao an'ity asa ity. Tsy tongatonga ho azy eto amintsika ireny fiara ireny, koa azavao anay hoe ahoana ny atao anafarana ireny fiara ireny ary inona kosa ny sarotra amin'ity asanao ity? Tena sarotra, azo lazaina hoe tena sarotra manafatra ny fiara avy any Korea, avy any ivelany mihitsy moa zany parapatonga eto Madagasikara, satria be da be ny fiovana. Isa-taona misy fiovana foana hatrehanay mpanafatra entana, raha tsy ilaza fa tsy ny troisième taxe fotsiny tenako ao ihany koa ny fiovan'ny fiakarany sy ny fidinan'ny cours de devise. Ka izany zao dia efa antony ngeda be hoe mampasarotra nyity asana ity. Ny safidianana an'ireo fiara ireo ihany koa zany dia tena mila fahaizana manokana fa tsy afaka ny atao foana hoe manafatra fiara ianao dia fiara tsy hitanao maso ilay izy fa mila tena fiara-miasa matotra amina mpiara-miasa izay efa mifankazatra anao any ampita. 7 taona izay nanaovanay an'ity asa ity ary mbola manatsara foana izay ankehitriny, mbola misy zavatra hatsarainay foana. Anisan'izany amin'ny fisafidianana an'ireo mpiara-miasa ny ivelany, ireo fisafidianana ny fiara, ny fametrahana ny fenitra rehetra izay ilainay izay takin'ny mpanjifa atao aminay. Dia ao ihany koa ny fomba fanaovana ny kajikajy rehetrarehetra ahafahan'ny fiara io tonga eto amin'ny vidiny tena mapety amin'ny tsenantsika, satria raha malala ny fahefan'ny vidiny fiara occasion tsy tokony ho lafo loatra amin'ny maha occasion anazy. Ao ihany koa zany ny famoahana ny fiara izay misarotra ihany koa ao amin'ny seranantsambon'ny Tomasina, ahitana olana maro raha tsy ilaza ihany koa ny fiovan'ny ny lalàna izay misy eo amin'ny seranantsambon'ny Tomasina io. Dia misy ihany koa zany ny an-dalana eny ny fampiakarana ny fiara parapatonga atao aminay sy ny fikarakarana azy ireo tena mila fifantohana tanteraka ary tena mila fahaizana manokana zany fanaovana an'io asa io. Araka izao hitantsika izao moa zany dia efa ao anatin'ny fikarakarana tanteraka ny teknisiana anolo ny menaka, hanao ny vidange moa zany dia manao ny vérification rehetrarehetra, ny filtre, ao ihany koa ny courroie de distribution, ny courroie ny alternateur sy ny pièce majinijinika izay tokony soloina rehetra amin'izao fiara vao tonga izao. Ity zany fiara vao tonga vao nigadana atao am-port dia tonga atao aminay ary efa misy réservation ana client, ka dia tsy miala izy ity tsy livrenay raha tsy efa vitanay tanteraka daholo les points rehetrarehetra tokony vérifiena amin'ny mialohan'ny anaovana ny livraison. Tonga soeto amin'ny Courrier Automobile.
Korea Automobile dia mpanafatra sy mpivarotra kojakoja sy fiara avy any Korea Atsimo, Hyundai, Daewoo, Sangyong, Kia. Efa ho folo taona izao ity orinasa malagasy ao anatin'ny Infinity Group ity no manolotra sehatra hividianana fiara manara-dalàna sy anaty fitokisana tanteraka lavitry ny AIA. Raha tia hahita ireo tolotra dia tsy dio ny page Facebook Korea Automobile Mada Infinity. Tranokala www.madainfinity.com. Na tongava mivantana aty amin'ny showroom ety Ambody Ady, lalana digy makany Ivato. Korea Automobile, fiara koreana tsara kalitao, azo antoka tsy mamitaka. Piscine Sisi bypass, toerana fialamboly ho an'ny olona rehetra. Piscine misy telo be zao io, na kely io na lehibe, ary ahitanao karazana kilalao maro azo isafidianana toy ny gorisakorisa, cheval de bois, pétanque, baby foot sy ny balançoire ary ny train électronique sy ny sisa. Toerana malalaka ahitanao zava-maitso, milay io afaka hitondrana sakafo tsara sy azo hitsangatsanganana. Tsara ampidirana tokana ihany fa ahitanao activité maro be misokatra ho an'ny be sy ny maro isanandro ka tongava maro ary aza misalasala. Piscine Sisi bypass. Hitantsika teo ny olana samihafa mitiasa ity ary inona kosa moa ny tombontsoa azo anaovanao ny ty asanao ity. Ho ana manokana aloha zany a dia ny fahitako an'ilay olona tena faly afa-po nahazo an'ilay fiara dia tena zava-dehibe loatra ho anay indrindrindrindra satria raha olona mieritreritra ny hividy fiara matetika miasa saina hoe manahoana ny fiara occasion zany, fiara efa niasa mety hoe vao hiainga ilay fiara dia ho simba sanatrian'izany kanefa ny ato aminay zany dia mametoky tanteraka fa tena fiara tena vita voasedra ara-dalàna ary tena voajery amin'ny antsipriany voasolo izay zavatra tokony soloina satria misy pièce d'usure anatin'izany fiara izany hoe fiara efa nandeha izy io na tsy lazafatsy ny kodiarany arana ohatra na ny plaquette de frein zavatra efa mila jerevana izany mialohan'ny amarotana an'izany fiara izany ka izay mahasertifie an'ilay izy misy mpiara-miasa expert amina resaka qualité, expert amina resaka véhicule d'occasion izay mijery an'ireo fiara ireo ary manome ny heviny manokana izay tokony ho anatsarana an'ilay fiara mialohan'ny amarotana anazy amin'ny mpanjifa. Raha toa ka mahalinanao sy mety aminao mpijery moa ity asa ity, eno kely moa ny fanontaniana manaraka. Inona ny faripahaizana ilaina mialohana nanaovana ity asa ity? Izy ity zany mindrina kely teny vahiny hoe importation zany tena mila fianarana tokoa zany fa tsy nretraretra ny afaka manao ny importation satria araky nilazaiko teo misy calcul tsy maintsy atao misy safidy choix na partenaire maromaro manomboka hatrany amin'ny fournisseur hatrany amin'ny transport maritime, hatrany amin'ny dédouanement, hatraty amin'ny transport terrestre. Amin'ny mamatiananay moa ary misy ny valeur izay apetraka ato amin'ny orinasa hoe professionnalisme dia tsy maintsy manaja an'izay ahafahana matafavoaka an'ireo fiara ireo ara-dalàna mba hamezana fahafapoanareo ka ozy ianao hoe inona le fahalalàna mila ananana dia ataoko hoe misy minimum na base na resaka importation, import export, transit et douane izay mila fantarina ary misy fahalalàna koa amin'ny lafiny teknika satria milona tanteraka anatina resaka mécanique sika izao resaka fiara ny amidy ary mila mahafantatra ny momba ny moteur io mila mahafantatra ny momba n'ireo zavatra tokony efa misolo, zavatra tokony hatsaraina mialohan'ny ahafahana mivarotra an'izany fiara izany. Ahoana amin'ny akapobe ny fanafarana fiara sy ny fivarotana izany eto amintsika? Ny contexte ankehitriny dia azo lazaina hoe sarotra satria betsaka ireo manafatra tsy ara-dalàna manao vente tsisy traçabilité izay ny ento nefa ny dia mametoky anareo tanteraka fa ilay fiara izay amidinay eto dia misy traçabilité ny rehetrarehetra ary contexte amin'ny ankapobeny dia mihamafy satria ny olona mieritreritra hoe mora ilay asa, mieritreritra ny olona hoe be da be ny tombom-barotra kanefa tsy dia izay loatra ilay izy raha ny marina ny jerevana satria zavatra kely fotsiny tsy fitandremana dia efa mahatonga fatiantoka be da be ho anao izay manao an'ilay fanafarana an'ilay fiara. Maro dia maro nefa n'ireo olona izay efa manara-dia anay tsisy maharatsy anazy ny fifaninanana fa izany zany mampirisika hoe aleo manao zavatra matianina satria
ny fanomezana le fafapony a ny zava-dehibe. Inona ny dingana manahaka na fivoarana ataonao? Ny dingana manaraka dia manatsara hatrany mitolotra zay fomenay a ohatra zao ny pièce détachée dia efa betsaka maro le fiara zay efa mandeha midinay teto amin'ny orinasa. Reo olona reo dia mila manao ny entretien daholo reo olonareo ka anisan'izany fa ny perspektive anay zany a dia anitatra ny resaka service après-vente ny pièce détachée a ao ihany koa ny anatsara n'ireo tolotra fiara zay afaranay satria ireo fiara reo zany raha marana fa miantitra izy ireo ary mila manafatra fiara vaovao, mila manafatra fiara karazany vaovao satria mila manaraka ny toetrandro koa itsika eto Madagasikara. Amaranantsika ny fandaharana moa afatra ho an'ireo tanora izay mikasanao antiasanao ity. Ny zavatra rehetra moa zany a ny asa rehetra zay atao raha tiana ho lavorary dia tsy maintsy miainga amina fikarohana. Koa ho antsika tanora rehetra zay mikasa ny anao an'izao asa izao a dia mampirisika antsika zany a tsy tsahatra ny anao fikarohana na fanavaozana. Ohatra ny fikarohana ny filana na étude de besoin, fikarohana ny tsena ny étude de marché, ny fikarohana ny fahefa-mividy na ny étude du pouvoir d'achat. Zava-dehibe reo zany a ho an'ity sehatry ny fiara occasion ity a ary mampirisika anareo ihany koa zany ny tena koa tena andeha amin'ny ara-dalàna zany hoe manao ny asa zany a matianina. Izay ny afatra kely ho anareo tanora zay tena antiasa ity. Zay no azonay ahosanareo anio. Ny famerenana ity fandarana ity moa dia amin'ny alakamisy ho avy zao amin'ny 7 ora maraina. Asa hafa fanadihadiana hafa indray no arosonay aminareo afaka tapabolana. Veloma daholo.